Federasiona Fiangonana Advantista Madagasikara Afovoany napetraka ny vato fototry ny BIRAO vaovao. Ny maraina ny talata fahin'ny volana Aogositra 2023 no nametrahana ny vato fototry ny BIRAO vaovao eto anivon'ny Federasiona Fiangonana Advantista Madagasikara Afovoany. Nitarika izany ireo mpitantanasa 4 amin'ny rahalahy sy ireo taleny departemanta no troniny ireo mpiasa rehetra eto anivon'ny BIRAO foben'ny Federasiona Fiangonana Advantista Madagasikara Afovoany. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Amen. Tanteraka eto amin'ny Federasion Madagasikara Afovoany ka iray fo hiara-miezaka hampandroso ny finoana ny filazantsara. Ho vita ty trano ty ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Mba ho Kristiny fototry zao fanorenana zao ary Kristiny fototry ny fiainan'ny miasa rehetra atao anaty zao dravitrasa ao an-tsangana izao. Ametraka ny anarany eto amin'ity toerany ity any Andriamanitra ary izy ny tompon'antoka ny amin'izao asa izao. Amen. Andriamanitra ny no irenany ty fotodrafitrasa ty. Ny pasteur Andriamparatiana Fanera filohan'ny Federasiona no nitondra ny hafatra fohy avy amin'ny soratra masina mialohan'ny fametrahana ny vato fototra. Nandritra izany no nanamafisany fa Andriamanitra no mpanao ny zavatra rehetra. Fitatro ny fiara-panatsika andro lehibe sady manokana ity andro izay hiatrehantsika ny ity. Andro manatantara ihany koa eto anivon'ny Federasiona Madagasikara Afovoany. Satria andro anankiray izay hanatanterantsika ny tetikasa izay efa neritreretina efa ela, tsy hoe tamin'ity ihany, efa ela no neritreretina ny hoe hanaovana BIRAO vaovao ho an'ny Federasiona Madagasikara Afovoany. Androany dia ametraka ny vato fototra isika izay mariky ny fanombohana n'izany tetikasa lehibe izany dia isorantsika Andriamanitra. Afatra fohy avy amin'ny ten'Andriamanitra no ampitaina amintsika. Toko sy andinina anankiroa misoratra eo. Ny anankiray dia amin'ny toko 7 ny andininy 4. Dia izao ilay volazan'ny ten'Andriamanitra manao hoe fanotrano rehetra dia samy nisy mpanao azy, fa izay nanao ny zavatra rehetra kosa dia Andriamanitra. Izay teny izay dia teny izay noraisina ho amin'izao ezaka fanorenana izao. Dia hozy izy ilay ten'Andriamanitra hoe fanotrano rehetra dia samy nisy mpanao azy. Marina zany. Ny trano rehetra dia samy manana mpanao azy. Fa mitohiny dia izao fa ny manao zavatra rehetra kosa hozy izy dia Andriamanitra. Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra. Ny mpanao trano ihany, fa Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra. Ary izany no teny izay hoentintsika hiatrika an'izao fanorenana ny BIRAO vaovao ny Federasiona Madagasikara Afovoany izao. Na dia eo aza ny mpanao trano dia aza diny fa Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra. Isaovako manokana ny amin'ny komitin'ny Federasiona izay nanome fitokisana anay ahafahana manatanteraka izao tetikasa izao. Fampivavaka isika rehetra araka ny temo dia tsy misy ny zavatra hoe mora fa ho tanteraka resapo Andriamanitra ho tanteraka koa ny fotoana ahafahantsika mitokana izany fotoana izany toerana izany. Fa ity trano ity zany dia 26,5 metra fa 18 metra. Aty ambany zany dia misy fidirana 3. Zany hoe fidirana ampovoany zany izay le accueil zany ao zany misy miditra makay amin'ny mpitantana sady misy toerany ambony.
ao ambany nefa sady eo ampovoany sady a dia misy bivao anankiroa mitanjona amin'ilay bivao ao ambany moa zany a dia zay moa no fampiasana mba hoe misy ny invité sy ny taky zany a misy na misy koa za ohatra ny vérificateur dia afaka mandray bivao izy zany avy any ivelany ao ambany ao a misy koa ny archive le bebe ao ambany ao a izay izy vao miakatra any ambony zany a any ambony ampitantanasa any zany dia misy bivao anankitelo samy misy sécurité avokoa izy telo ny président sy ny secrétaire général avy ny trésorier zany a dia misy ny bon comité sady comité zany any ambony izay misy accès moa zany ambony ao izay zany ny voalohany ny faharoa ndray zany aty ambany dia misy fidivana miditra any amin'ny département raha eto zany izy zany zao dia avy amin'ny côté ary fidivana amin'ny bivao département misy sécurité koa misy akay zany ao aty ambany dia misy bivao anankidimy dia miakatra any ambony koa zany dia mila misy bivao anankitelo ao ambony zany atambatra valy eo zany bivao département ao dia ao ambony koa moa zany araka ny teny teo adiniko izy teo amin'ilay bivao ambony ao zany administrateur misy mety zaniny ankony ao ohatra ny tombotsoe mitamatavy mahita any ao ambany misy salle d'attente ao misy cafétéria kely ao satria mamila zay zany teny zareo mba mila misotro dité any zay fa reraka mangatsika ny andro dia mba masina sofosina dité ony eo fa mba reraka isotro koa tsika amin'izay savana président eny ambony zany département misy bivao koa eny ambony dia mitoratra zay ny salle de moa zany misy any ny fahatelo lehibe zany aty ambany dia misy ny grande salle ngeza be dia atao ambany amin'ity côté aby ty grande salle zany efa mihoatra ny 100 mètres carré io moa zany nitanjona araka ny fiteny dia hoe ahafahana mamory na pitaditsika rehetra mpiara-miasa na fivoviana tsy haiko na mety andrifandraisana fety any koa ve zay zany mahasamihafa azy dia hafa zay zay moa zany ny toerana misy an'io trano io akapobeany zay zany no ao anatin'io trano rehetrarehetra ao anatin'ilay grande salle io dia misy sanitaire be da be zany mba ahafahana masana an'izay zany hoe afaka anaovana fivoviana lehibe mihitsy zany raha mipetraka azy mety mazaka olona tamin'ny 10 zany ao ambadika ao ambany io satria 100 mètres carré mahery zany io grande salle aty ambany io zay zany ny ao anatin'io trano io manontany tsika manao hoe eto tsika eto tambavy eto fanazana zany zany dia efa mivoaka calcul atsika zany fa hitatsika eo fa tsy io koa ny fondation fa mbola isy hidina 2 mètres 3 mètres any zany ny fondation amin'io amin'ny poto rehetrarehetra reo fantahina petraka koa dia aiza moa zany fidirany eto dia eo zany mbola fanontaniana mila valena any koa tsika zany fa ny tena zava-dehibe zany moa zany raha ny voan'ity tany ity zany dia mbola miakatra izy io iny planche hitatsika iny zany mipetraka iny zany zao ano any tokony ny voan'le trano zany zany iny mbola mitoditra daholo zany ty rehetra resy ty fa io planche zao peu près ano any zany ny voan'ny trano ambany dikan'izay zany hitatsika moa zay ny fidirana indray moa zany dia avary ambony ary ny fidivana zany hoe tsy fidirana tonga dia miditra fa tsy haiko moa zay fomba zavana amintsika fa misy ohatra lalina vary midina ohatran'izao dia avadiko midina ohatran'izao dia zay vao miditra makato izy fa mba hahafahanay midina tsy eo moa zay plan zay fa ato ampiko le plan fa afaka zavainy amintsika izay akapobe zany ny eto araka misy moa dia zao hoe eto tsika lakandrano izy ty taloha iny manodidiny zany araka n'izay projet mety mbola tanterahana moa zany dia misy soutènement misy mur ahafahana manara le rano mitona le rano dia tsy misy daloha ahafahana miditra ato amin'ity toerana ity ny projet moa dia eritreretina hoe atao ambadika ato zany mety totorany any koa ahafahana manisy parking na ato zany tsy dia betsaka parking azo ampiasaina fa mety hoan'ny mpiasa zay ato ihany ngamba sy ny mpitantanasa fa atsy ambadika ato zany ny projet moa ao no metrahana amin'ny parking satria mazava azy fa mety betsaka mety amin'ny fivoviana sy ny taky zany zavatra mety izy ity fotoana ity no fotoana isan'ny heverina ho lehibe indray eo amin'ny tantaran'ny federasiona satria efatra amin'ny ela araka teny amin'ny président teo no nieritreretan nanaovana BIRAO-ny federasiona zay zany vao navelan-janahary ho atao izy ty ka dia isaorantsika ny anarany manana ny tantaran'ny Federasiona Madagasikara Afovoany tao anatin'izay tsy mpananana BIRAO zay rehefa niakatra ho federasiona izy tamin'ny taona 1994 dia tato amin'ity BIRAO ity zay hipetrahantsika ihany no nataony BIRAO dia somary nitarina kely izy taty aoriana tamin'ny rikatra trano izay hitatsika misy ny salle de comité amin'izao fotoana izao taty aoriana
dia nanapa-kevitra ny federasiona tamin'ny alalan'ny komity teo aloha fa anangana birao ho an'ny Federasiona Madagasikara Afovoany satria tsy manana an'izany izy. Rehefa natao anefa ny zavatra rehetra dia zao teraka le Federasiona Madagasikara Afovoany teo aloha, teraka. Dia rehefa teraka izy dia niteraka kambana, dia maty le reniny, maty teo am-piterahana. Tsisy tsony zany ny federasiona anankiray teo aloha iny, maty ny reniny. Dia lasa nisy ny atao hoe Federasiona Madagasikara tsy nanana. Notakina tamin'izany fotoana izany fa tsy maintsy misy birao ny Federasiona Madagasikara tsy nanana, ka nanovoatena aza tamin'izany fotoana izany hoe hanao birao ny Federasiona Madagasikara Centra izay nikambanana teo aloha. Dia tsy nety le izy fa tsy maintsy natao aloha ny tany tsy nanana, ary na dia nieritreritra antsika hoe tokony niaraka tamin'io ny angian'ny centre, dia tsy mety le izy satria tsy maintsy novitaina tanteraka ny tany tsy nanana, ary zay no nahatonga le resaka hoe tsy afaka miainga isika raha tsy vita ny tany tsy nanana. Rehefa tao ny analizy mbola rehetra dia nahita fa zao ny fotoana mety ahafahana manangana ny eto afovoan-tany. Mikasika ny amin'ny hoe ahoana ny fomba nahafahana hoe iza no manao ny trano. Tsara ihany ampahafantarina antsika rehetra zany fa ny fanaovana ny trano dia nosokafana ny offre nanerana ny Federasiona Madagasikara Afovoany. Dia namaly ny olona, ary olona efatra, entreprise efatra no namaly tao anatin'izay. Rehefa natao ny fanadiadiana dia ny zavatra nisy dia zao tsy nety mihitsy izay efa day eritreritra hoe andao sokafana io, fa araky ny taridalana avy eo amin'ny komite dia ny zavatra nisy dia zao tsy maintsy naka bureau d'étude ny fédération hanao ny analyse rehetra mikasika an'io sy hanome ny taridalana sy hanome ny zavatra mety ho zavatra hafa ao anatin'ilay izy, ary tena nanao ny asa ny bureau d'étude io, tena nanao ny asa nanome amin'ny antsipiriany hoe ity tsy mety, ity mety, ny zavatra ohatran'izao tsy mety, tsy ampy ohatran'izao. Betsaka ny zavatra niresahana araka n'izay tatitra rehetra efa niresahana tamin'ny komity. Rehefa avy izy dia nanome taridalana hoe reto anankiroa reto no atolotro, tsy tadidiko le entreprise anankiray, dia ireo entreprise roa ireo no noentina teo anatrehan'ny komity ny federasiona, ary tamin'izay no nivoahany hoe ny entreprise ny AEC no manao anazy, dia izay taritiny ray aman-dreny Rakotobe Andriamparatiana. Zay zany ny tantara fohy tao anatin'ilay hoe ahoana ny nahatonga ny hoe inona ny tokony atao hananganana an'ilay trano, ary iza no hanao an'ilay trano. Ny marina moa zany dia zao hoe tsy manana birao tsika, kanefa na tsy manana birao asika dia tsika zany zao no isan'ny farany indrindra ao anatin'ny union misy atsika tsy manana birao, tsika zany zao farany. Dia mba tokony hitovy amin'ny rehetra ihany koa tsika hoe mba manana birao zany fohy be ny Federasiona Madagasikara Afovoany zany. Dia izy io efa mitsangana io, nisy fanontaniana hoe tamin'ireny hoe fanatitra, mbola nangona fanatitra ve zany vao ho vita ny trano? Ny hevitra iny dia amafisina kely, ny heviny dia tsotra. Raha ohatra ka manao fanatitra ho an'ny trano ianao, ho an'ity trano ity, dia ny zavatra misy dia zao, mba fiaira ianao mieritreritra hoe za koa mba nanino tezy teo nandray anjara, fa tsy hoe le fanatitra avy any aminao no tsy maintsy avy tany le trano, fa na manao sika na tsy manao sika dia Jehovah efa niteny fa aninona le trano ho vita le trano. Fa le mba fierté-anao zany le hoe za mba nanino tezy teo, mba nandray anjara tamin'io ka na 500 na 1000 francs na ohatriny, zay zany ho important tao anatin'iny, satria nisy nanontany le izy dia mamaly izay fanontaniana izay. Ny eny an-dalana eny moa dia misy zavatra tsy maintsy mbola hietreretina, misy manontany ao anatin'ilay izy hoe ty ve zany zao birao ohatrany tsy tao zahay, dia io efa voto tany aloha ihany koa, fa tsy maintsy avaozina le komite vaovao ndray raha ho atao zay. Fa io birao misy atsika io dia mbola misy an'le voto tany aloha hoe amena zeny izy io, tena averina ho tena birao araka ny tokony ho izy, zany hoe sady birao zany ty no birao ry ambony ry.
sady birao ty no birao ry ambony ry ary nino eritreretina tao anatin'ilay izy dia ny zavatra publika rehetra dia amin'io ambony izay miseho mivavaka isika mba ho tanàna anana ny endriny ty tanàna ity amin'ny volana juin mivavaka isika mba ho zay. Notre Dieu, notre Père, nous te remercions infiniment pour ce privilège que tu nous donnes d'être là en cet après-midi pour te louer premièrement, t'adorer, reconnaître que tu es ce Dieu grand, ce Dieu puissant, notre Père et celui qui veille sur nous. Merci aussi de ce qu'à travers les lectures que nous sommes en train de faire durant cette semaine, merci de nous rappeler comment Salomon a pu bâtir le temple, mais aussi sa maison. Seigneur, tout ce qu'il a pu réaliser, ce n'est que par toi qu'il a pu le faire. Et parce que tu as été avec lui dans la construction de ce temple, il est écrit que même jusqu'à aujourd'hui, rien n'a pu égaler cette construction magnifique qui a été faite. Seigneur, par rapport à cela, nous voulons encore venir à toi pour te recommander la construction de ce nouveau bureau. Seigneur, alors que ça fait depuis longtemps que ce plan est là, il y a eu d'autres circonstances, il y a eu ce qu'on peut dire des empêchements, mais finalement le jour est arrivé aujourd'hui où nous pouvons commencer la construction de ce nouveau bâtiment. Et nous voulons te remercier pour cela premièrement. Seigneur, alors que notre frère Fénou et toute son équipe vont se pencher sur cette construction, nous te demandons d'être avec eux, de les guider dans toutes les manœuvres qu'ils vont faire, afin que dans chaque pierre qui sera posée, dans chaque brique qui sera posée, dans chaque dalle qui sera mise, que ta main puisse être présente. Et que par ta grâce, cette construction se réalise, non pour la gloire de l'administration ou de la fédération, mais pour la gloire de ton nom. Permets, Seigneur, à ce qu'à travers cette construction, à travers ce bâtiment, tous les gens qui vont y passer, tous les gens qui vont fréquenter ce bâtiment, que toutes ces personnes, de loin ou de près, puissent sentir ta présence et puissent voir ta gloire se manifester à travers ce bâtiment, mais aussi à travers le travail qui sera fait par ce bureau de la Fédération Madagascar Centre. Seigneur, nous voulons remettre entre tes mains cette construction afin que tu diriges toutes choses, que tu sois avec nous du début jusqu'à la fin. Aide-nous aussi, Seigneur, alors que nous savons que pour construire, on a besoin de moyens, non seulement en termes de ressources humaines, mais aussi en termes de ressources financières et d'autres ressources. Donne-nous toi-même les moyens, parce que l'or est à toi, les richesses t'appartiennent. Donne-nous, Seigneur, les moyens pour que cela se réalise. Et qu'à la fin de cette construction, nous tous qui sommes ici, nous puissions nous réjouir, nous glorifier et nous dire que l'Éternel a été avec nous et c'est par sa grâce que nous avons pu terminer ce bâtiment. Père, je voudrais terminer cette prière en faisant appel à la promesse que tu as faite dans ta parole, où tu nous dis que si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Nous ne voulons pas travailler en vain, mais nous voulons que cela soit une réussite, parce que ce sera toi qui seras le maître d'œuvre de toute cette construction. Et ce sera toi, Seigneur, qui va nous aider à terminer cela. Merci déjà pour tout ce que tu as fait, et merci de ce que tu continueras à nous accompagner, et merci de ce que, selon ta volonté et selon le plan que nous avons, que d'ici l'année prochaine, nous pourrons inaugurer ce bâtiment et travailler davantage pour l'avancement de ton royaume ici-bas, afin que très bientôt, Jésus puisse revenir. Merci Seigneur de rester avec nous et merci de nous faire grâce et de nous diriger dans tout ce que nous allons entreprendre dans cette construction, car je te prie dans le nom et selon les mérites de Jésus, notre Sauveur bien-aimé, et celui qui est la pierre angulaire, celui qui est le maître d'œuvre de toutes choses, au nom de Jésus, grand Dieu, je te remercie d'exaucer ces requêtes. Amen. Izao birao zay ho tanterahantsika izao, zay ho atsangana izao dia ho birao fohy be, amola volana ny tetikasa anaovana fandiniana ny amin'ny fampatona ny filazantsara. Izay ny tena tanjona sy asa zay ho tanterahana ato amin'ity birao ity.
ho famolavolana ny amin'ny fampandrosoana ny filazantsara eto anivon'ny federation misy atsika. Misy ny fanapaha-kevitra zay ho raisina, misy ny dinika zay atao, misy ny fitantanana zay tsy maintsy ho tanterahana. Izany rehetra izany dia mba ampitombo ny firaisampo eo amin'ny fiangonana, ho ampitombo ny firaisampo eo amin'ny fiangonana, ary mba hatonga ny rehetra hiara-miezaka ampandroso ny finoana ny filazantsara. Fiarahana miala hetaheta natao tao amin'ny efitrano malalaka fivoren'ny komiti ny Federasionan'ny Fiangonana Advantista Madagasikara Afovoany no nentina namaranana ity fametrahana ny vato fototra izay natao ny marainan'ny talata fahin'ny volana Aogositra 2022. Izay nanasana ny rehetra tonga nanatrika ity fametrahana ny vato fototra ity.